Nasesi-doza. Nosoratan'i I. I. Mika na Rabetsy. Hovelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Miaraka amin'i Arliva. Le Maitre. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Ary nga moa tsy mianatra ialahy io ry Manda? Toa tsy miraika mihitsy nefa efa minendry ora sasany ange izao e! Tena ohatran'ny kamo aho ry bavy fa matière tsy tiako ny mandeha ao ka. Fa angaha misy an'izany koa izy ity e! Kamo dia tsy mandeha mianatra? Ary ndry miteny io ka. EPS am sivy any amin'ny stade izay anio. Hay moa hum. Mandeha any ialahy mianatra fa tsy eo dia mitady hirika tsy ianarana eo ka. Tsy mahavita rangaha ny bandy e. Dray. Sady androany misy pro milay be miaraka amin'ny akamako. Tena niova mihitsy ialahy io vao maty neny a. Tadidio fa lehilahy ange ialahy io e, hamelom-bady. Sa tsy hanambady fa hijanona jiolahimboto eto an-tanàna fotsiny e. Ndry rangaha aza be tatasiaka eo ka. Velona foana izany rehefa tonga eo. Dia ho velomina amin'ny vovoka ny zanak'olona? Mba miteny ihany aho aloha fa tsy te hanan-dratsy e. Zokin'ny lahy ange aho no miteny e. Solon'i Neny efa tsy eo tsony. Aa ka! Zay aloha fa hiala ny bandy fa ny an-dry koa efa ho lavo ty ka! Hay! Ataovy ary fa mbola nenenan'lah io tsy firarahiana fianarana io a! Ndry mianara tsara dia mba hianteheran'ny bandy rahatrizay e! Zay fa lasa a! Ataoko ahoana re iny zandriko iny e! Tena lasa maditra tsy azo tenenina tsony mihitsy izy vao maty Neny. Dada moa ity hatramin'izao tsy fantatray. Vao telo taona monja hono no nandao anay telo mianaka Dada. Manda kosa vao zaza menavava. Honjohonjonay mianadahy samirery ny fiainana. Miompy sy mamboly ny fivelomanay. Miampy izay karama keliko manampy an'i Rasazy Niry any amin'ny hopitaly. Aleo aloha hiomana fa sao tara eto ka. Hay efa naka température sy tension tatsy ambadika? Humm tsara. Jereo ary moa ny akanjon-dry maloto velona. Sûr aho fa na ny sakafo andrahoina koa aza izao tsy diovina tsara ko aiza moa no tsy harary kibo e! Aleo fa soratako ny fanafody sy ny vidiny an! Ndraso. Dia ato amiko ihany no mividy an'ity an! Ty ary. 50 ariary ireo fanafody roa ireo. Raha tsy mahavidy fanafody dia ndao mivoaka fa mbola betsaka ny marary ho raisiko. Ody ô! Ody Rasazy a! F'inona ny ndry e? Tsy hitan'ny voamasondry ve fa mbola mandray olona aho e? Tsy mahalala fomba. Azafady Rasazy fa. Fa misy inona? An, zay fa mahazo mandeha ianao ramatoa kely a! Rehefa misy vola dia tongava mividy fanafody. Tena mba kizitim-belona koa ity Rasazy Niry ity ka! Eh, dia inona ny an-dry ry Antsara? Mbola mainka handray olona manaraka aho fa misy inona? Tsy izany Rasazy fa misy vehivavy bevoka be efa ho teraka ao ka soa dia tokony mba ho raisinao aloha e! Fa efa nitondra vola hiterahana ve aloha izany sa hoe tonga amin'ny tanam-polo? Ny vadiny nanatitra azy teo fa mba raiso hono aloha fa mbola hitady vola izy. Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray! Tsy lasa izany a! Aleo aloha ho ao raha izany. Ampandrosoy ny manaraka. Dia mivoaha amin'izay ndry fa tsisy andraisako marary hafa e! Tena efa mitaraina be nge ilay vehivavy ao Rasazy e! Ka na ho faty ao aza tsy raharahako e! Môlamôla ery nanao azoko rehefa hiteraka vao hoe mbola hitady vola, mbola hitady vola. Tokony tsy miteraka rehefa tsy manam-bola! Aza atao an'izany kosa izy Rasazy Niry a! Dia ho avela ho faty eo izany io olona io? Mba raiso re izy fa omeko ny volanao e! Mba miangavy e! Manam-bola zao dia zao zany ry io an? Ka. Ka inona e? Mivoaha hoa ndry fa aza manadala ahy eto. Ao ary re fa tsy handray karama amin'ny faran'ny volana fa mba raiso izy e. Hay! Tonga dia asaivo mandroso atsy an'efitra atsy ary izy raha izany fa tamy aho. Tena tsy mba misy fo mangoraka mihitsy ity rasazy ity an! Nefa mba vehivavy ihany. Dia tena sahany namela an'ilay vehivavy ho teraka koa raha tsy nifanaraka taminy aho. Hopitalim-bahoaka ve ity dia izany ny zava-misy? Hatramin'ny nialan'ny dokotera faly teto dia nalaza ratsy mihitsy ity hopitaly ity. Tsisy afa-tsy rasazin'i Hery ihany moa no ato dia manao izay tiany atao izy. Ny mponina efa mba manao fitarainana ihany mba tokony handefasana dokotera aty fa hatramin'izao tsisy valiny. Aty koa moa ambanivohitra rahateo e! Ah, ohatra ry bavy e! O ry bavy ah! Voay fa mangatsiaka ny bavy e! O ry bavy ah! Mba moramora re ry Manda fa ho simba eo re io varavarana io e! Voay ahy e! Ah! Bada mangatsiaka nefa nareo ela be. Sa mbola maninona koa nareo e, an? Sa mampiditra bandy ato? Aleo aloha savaina mihitsy ny trano rangaha. Ah, fa elah ve adala e? Tsy maintsy misava sao misy Dia bandy iza koa ny ampidiriko ato? e. Hum? Iza no mahalala raha mampiditra bandy ato nareo? Eh, Sady nanomboka oviana koa moa elah io no mamo ohatr'izao e? Manomboka izao aho misotro. F'inona mihitsy ary ny mahazo an'lah ty e? Hum? Mahazo ahoana moa izany fa tsy azoko ry bavy a? Ka azo mamo ohatry ny alika izao ka! Tandremo kely le vava a! Alika ahoana a? Ka hita avy izany ko! Efa izao ve ny fiainantsika dia mbola manao hadalana ihany lahy e? Ka izao fiainantsika izao mihitsy no tsy mety amiko e! Tsy mety. An! Dia toaka izany no vahaolana? Aleo mibandy an'ala vaza be moral io ndry a! Dia miteny aho izay. Ary aiza indray aloha ny sakafoko fa tena noana be aho an! Nitsaky tany koa fozaorana ve mba tsy. Io ny fonosiko ambony latabatra io e! Aiza e! Oay dia ty e! Ravim-boatavo ve ny laokany e? Iza koa no nihinana an'io? Fa nga tsy mba misy tsaratsara noho izany mihitsy any an-tsena any ry bavy a? Ohatra hoe mba hen'omby. Aiza ary nahitako vola hividianana hena ry Manda? Aza mitapitapy eo an! Mbola tsy hisy laoka azy atsy ho atsy. Fa nga moa nareo tsy miasa amin'ny hopitalim-bahoaka e? An? Fa elah moa izany mieritreritra fa mandre ohatrinona a? Tsy zara aza mba misy vary sy laoka dia ampy. Elah tokony hanampy ahy ary ity jereo. Mampitampina vao miditra ny trano. Tsy hinana an'io aho fa aleo tonga dia atory koa ny bandy ka. Rahampitso indray mahita azy e. Mandehana mihitsy matory fa sady mahasorena ka. Mandrosoa manaraka ô! Manao ahoana ianao Rasazy? Ah, Président Razafy marina! Elaela izy izany ah! Manao tsy dia metimety angaha izy izany? Inona no azoko atao anao? Aa, salama ka! Hay kosa! Fa mba saika hiresaka aminao ny anton-diako. Aa, ka raha hiresaka fotsiny aloha izao dia tsy mety fa mbola mainka handray marary ako. Tena miala tsiny. Ka tena resaka tsy azo iandrasana intsony ilay izy ko. Ka hoento ary ny resakao fa araka ilay nolazaiko anao teo dia miandry ahy ny marary e. Tena hoe ny marary ve no mamaika anao Rasaziniry sa ilay vola hiditra amin'ny paosinao? Tsy azoko. Zany e! Tena tsy azonao ve sa odinao tsy azo ka? Raha resaka tsisy lohany tsisy vodiny ohatran'izany no ataonao amiko eto Président dia aleo mihitsy aloha ianao mivoaka fa tsy manam-potoana amin'izany aho. Ka zao ary e. Hum. Efa betsaka izay fitarainan'ny mponina ny momba anao izay ka zay no tena anton-diako. Fitarainana momba ny inona moa izany fa tsy mazava amiko? Ka ny falambakanao ny marary mila fitsaboana atao aminao ka. Miampy ny filalaovanao ny ain'ny marary. Ah! Hum. Misy marary efa ho faty tonga eto aminao ka tsy raisinao raha tsy manam-bola. Fa angaha moa tsy mpampivelona no asanao? Toa mifanohitra amin'izany nefa ny zava-misy a! Ka rehefa tsy manam-bola hitsaboana tena tokony tsy mankaty any e! Sao mba tsy rariny izany e! Rariny tokoa izany ka! Ny marary an, mila fanafody vao sitrana, fa tsy hoe sitrana fotsiny amin'izao. Ekeko izany, fa na izany aza dia ampitomboina avo roa heny, avo telo heny amin'ny vidiny normal ve ny vidin'ny fanafody? Fa angaha moa izany ireo fanafody ireo tonga ho azy eto ka! Mbola hafarana ange ireo Président e! Mino kosa angamba fa andraikitry ny fitondram-panjakana ny amin'izany a! Ary karamaina koa ianao no eto ka aza manao ohatran'izany fa aina ilay resaka eto. Aa, efa mazava izay fa afaka mandeha amin'izay ianao fa miandry ahy ireo marary ireo e! Toa tsy rarahianao mihitsy ange izy izany e! Tsy tsaroanao angaha ilay tovovavy bevoka be efa ho teraka maty tato aminao iny? Voalaza fa maty noho ny tsy firaharahianao azy izy fa tsy maty teo am-piterahana araka ny filazanao. Tara loatra ny fandraisanao azy ka zany no nitarika ny fahafatesany. Hum. Zavatra efa lasa re zany Président a! Ary efa nolazaiko ihany koa fa maty teo am-piterahana izy dia zay. Zao a! Raha mitohy ny fitarainana azoko a! Dia tsy maintsy hampiakatra any amin'ny foibe ihany aho ka anjaranao sisa ny mieritreritra. Bavy a! Ory Bavy a! Ahoana ry Manda? Misy inona? Mba omeo vola kely any amin-dry any aloha fa mba misy dia andehananay sy ny bandy akama nefa ny bandy tsy alehany mihitsy e! Fa Manda ve adala e? Eo moa rangaha. Aiza ary nahitako vola omena an'lah eo? Mba eo moa e! Efa mahamenatra mihitsy nge le miaraka amin'ny bandy akama nefa za tsy mba misy atokona mihitsy rehefa tonga ny revy e! Tsy manana aho an! Ny sakafo ato an-trano aza efa mila tsy ho hita. Nen'lah revy manahirana an'lah. Rehefa mianatra dia mijanona ato an-trano e! Amin'ity andro sabotsy ity ve? Tsy lasa kosa izany ry bavy a! Ka raha izany ary dia mandehana amin'izao any e! Za aloha ry Manda dia miteny tsara fa ho fatin'io toaka io elah fa ataovy tsara. Raha sanatria marary amin'izao elah aiza no ahitana vola hitsaboana an'lah ka? Nga moa ndry tsy mpiasa ao amin'ny fahasalamana ka. Mora mirao tsara e! Zay aloha fa handeha amin'izay aho. Hum, fa ho aiza moa izany ndry io? Hiasa fa ho aiza indray ary e! Dia ahoana izany ny sakafo atoandro eto? Mbola misy ambiny ilay vary nentiko omaly dia andrahoy. Hay, dia ahoana ny laoka? Fa manta ve zazakely e! Mandehana mitsongo anana ao ambadiky ny trano ao. Dia ity misy arivo ariary ataovy menaka sy voatabia ary tongolo. Zay fa lasa ah! Tsy lety e! Maitsy mihitsy ve rangaha ny tsinain'ilay bandy amin'ity anana isan'andro ity? Aleo rangaha atao soraha ity vola ity dia hamonjy an-dry lerony aho. Amin'izay mba hoe miantoka soraha aloha izany. Mety izany rangaha. Ndao andeha. Hay ndry, soa ihany ndry fa tonga fa efa saika tsy nahatratra ahy teto ndry a! Fa misy inona Rasazinery? Misy dia tsy maintsy alehako izay eny amin'ny ville eny ka mba teneno ankizy izay marary milahatra ao fa tsy ho eo aho dia miverena hoe rahampitso a! Fa ahoana koa izany e? Be dia be nge ny olona milahatra ao e! F'ndry ve tsy mahazo teny gasy e? Efa hoe tsy ho eo aho za fa misy dia alehako. Dia ataoko ahoana re Rasazy ny hiteny amin'ireo marary ireo hoe tsy ho eo ianao fa mandehana mody dia rahampitso miverina? Fa hiteny an'izany koa ve dia tsy ho vitan-dry e! Hein! Tadidio fa mbola za nge no manan-karama ndry e! Dia izay lazaiko tanterahana. Sao mba efa tsy rariny intsony ny fanaovanao tsinontsinona marary tompoko. Mahatonga ireo mankaty amin'ny hopitaly dia mila fitsaboana e! Ary fantatrao tsara fa ianao irery no mpitsabo ato. Tsy aferako izany ka! Izay zavatra asaiko ataon-dry atao. Tena miala tsiny aho tompoko fa tsy ho sahinao an'izany aho ka! Aleo ianao ihany no milaza amin-dry zareo raha zany. Za mampiasa an-dry indray izany ny hirahan-dry? Hum! Tadidio fa mikarama hoa ndry no ato. Ka na mikarama aminao aza za tsy ho vitako izany e! Hay! Ty ndry izany ilay horoahako? Tena aleoko miala amin'ny asa Rasasy fa tena tsy vitako a! Marina e! Ary tena mafy loha be ty sipa ity izany a! Raha roahana anefa izy dia iza indray moa izany no hanampy ahy ato? Izy nefa tena ilaiko. Aleo rangaha fa za no hiteny an'izay marary mbola milahatra ao a. Tsisy iraharahiako an'izany. Miala tsiny re ray olona fa tsy afaka mandray intsony aloha fa mbola misy dia maika tsy maintsy andehanako a. Mahazo mody nareo dia rahampitso miverina. Azafady nge ry Saziniry e! Fa mbola inona foana nendry e? Tsy izany hoa fa mba misy zavatra ingaviako anao. Inona indray izany? Raha vola aloha dia tsy manana aho a! Sady efa nifanaraka tsika tamin'ny farany iny fa tsy mandray karama ndry ny faran'ny volana. Eny e, efa nifanaraka tokoa tsika fa mba vonjeo aloha aho Rasazy fa tena tsy misy sakafo mihitsy nge izay dahy e! Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray! Tena miala tsiny amin-dry aho ry Antsara a, fa tena tsy manana omena an-dry mihitsy. Eo moa Rasazy a! Solokony ianao rehefa mampaka-bokatra amin'ny herinandro izay. Fa kiala kely ity ve tsy mahazo teny gasy e! Efa hoe tsy misy. Aa! Zay fa lasa aho fa mbola maika aho e! Eny ary e! Mazotoa ianao! Dia tena tsy mba manana omena tokoa ve Rasasiniry sa tena tsy te hampindrana? Dia aiza re ihany hahita sakafonay e? Sa hanatona an'i Président Razafy? Nasesi-doza. Nosoratan'i I I Mika na Rabetsy. Novelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Niaraka tamin'i Ariliva. Lemaitre. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.